Nodidina telo tapitrisa dolara ny vola natokany mpiara-mibonantoka amin'ny Guanomada anatanterahana ilay mpiakady sy nampitondraina ny lohateny hoe Guanomada Rebirth isongadina ao anatin'ity paikady vaovao ity moa ny sehatry ny sosialy. Nametraka fijery vaovao ny orinasa mpamokatra zezika voajanahary sy Guanomada amin'ny alalan'ny paikady sy nampitondraina ny lohahevitra hoe Guanomada Rebirth. Natolotra tampomba ofisialy io maraina io tetsy amin'ny hotel Carlton Etenosy ny mikasika izany paikady vaovao ho ampiasain'ny Guanomada izany. Mitondra fanazavana mikasika izay indrindra Andriamatoa Rajaonary Erika, filoha sady tale generalin'ny Guanomada. Zay moa le hoe le Guanomada Rebirth retenao de hoe renaissance, hoe teraka indray izany Guanomada. Teraka tsy hoe maty mokanoady taloha fa izy ny izany fanampiny mpamatsy vola avy any Afrika Atsimo anampy anatanteraka ny stratégie vaovao ny paikadin'ny Guanomada. Iny moa le paikadin'ny Guanomada vaovao voaloha zany a fahafapoa ho an'ny mpanjify rehetra au satisfaction des consommateurs. Faharoa manaraka zay koa izy zany koa moderne, izy fitaovana vaovao zany zay ampiasan'ny Guanomada any amin'ny tuliarany sy amin'ny orondava, fitaovana vaovao moderne mba hafana zany mba mitoro tsara koa ny kalitaony ny vokatra ny Guanomada. Fahatelo koa amin'ny Rebirth zany a de ny zavatra fahatelo atonay amin'ny taona vaovao avy zao de ny hoe ny dira ny vokatra ny Guanomada any Afrika amin'izay. Manina moa ny Afrika voangany moa nahazy izy makapasitrana Guanomada a nahazy ny trophée hoe Africa Awards anatin'ny réseau anatiny a efa matitratra arivo mahera ny entreprise afrikana izy efa miara-miasa amin'ny Guanomada. Faharoa manaraka an'izay koa ao koa izao a ny mpamatsy vola avy any Afrika Atsimo izay efa manana société orinasa bebe eran' Afrika ary afaka anapany Guanomada tso zareo a mba hidirany zany mba hisokatra amin'izay a ny tsena nivela eny Afrika. Vola mitentina telo tapitra isa dolara amerikana no ampiasain'ny African Agricultural Fund mpiara-piombonantoka amin'ny Guanomada amin'ny fanatanterahana ny paikady Guanomada Rebirth. Fanandritra ty lanonany ity ihany koa no nanolorany Guanomada taratasim-bola mitentina fito tapitra isa ariary mahery ho an'ny vokovokomena malagasy. Napetraky ny Guanomada ho laharam-pahamehana tokoa ny sehatra ara-tsosialy izay nahafahana azy ny fatokisan'ireo ho mpiara-piombonantoka aminy.